Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 21 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 22 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina ka ho 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjon'i Angotsy. Hananika hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy Tanjombobaomby anio talata 20 aogositra hatramin'ny alakamisy faha 22 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena manomboka eo amin'ny Mahanoro hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manaraikaiky ny tanjom-bobaomby. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray ny any avaratr'i Vohemar noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanora rano Taolagnaro, hanorana mahalana ny any avaratr'i Farafangana. Andrahoina mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny any atsimo ny Vangaindrano, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, Andrahoana mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, hanodidina ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja adita ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny alina noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Hanorana tandrifindrahona vitsy ny any avaratr'i Maintirano. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny any atsimon'i Morondava. Tanjovilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny Analalava. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova fitsoka ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra ny alina. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Hialoha lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.